Daholo tsika rehetrarehetra mpanaraka ny Clash ny Antso Vao Martin amin'ity volana décembre ity indray tsika vao ny fakahita. Ho an'ireo mpanaraka anah ao amin'ny compte-ko dia efa mahafantatra fa misy vaovao tsara be mihitsy ho zaraiko aminareo, dia izay indrindra no tena antony nisian'ity Clash androany ity satria hiresaka aminareo momba an'ity zavatra ity aho. Izany hoe sujet antsika androany izany dia ny fahavokisana diso tafahoatra loatra, hany ka mahatonga rivotra ao anaty kibo, dia izay no mampatonga an'io kibonao io mibotsina. Mifono e! Efa iaraha-mahafantatra koa izany, tsy mila fanazavana be intsony hoe inona ny antony tena mampatonga ny kibon'ny vehivavy mibotsina rehefa avy manambady ialahy. Efa mahafantatra an'izany atao hoe sipa izany. Bevohoka zao manko ty abema kely ny tanako. Tanana ankavia sa tanana ankavanana? Ty tanako ty. Tsy maninona iny tanana iny. Dia mitandrema amin'ny manaraka fa raha mbola voakitiny faharoa eo tonga dia bevohoka kambana avy hatrany. Raha izaho manokana dia efa faharoa izao aho no nibotsina kibo a, izay indrindra ny antony anaovako an'ity vidéo ity. Ka mbola manao coucou. Zay manao tournage. Atao ny tournage. Tsy manadala. Tsy manadala. Zay mbola niresaka ny caméra. Resaka caméra. C'est faute maman. Iza ny anaran'ny zazakibo maman? Ballon. Fa maninona ballon? Fotsy. Tamin'izaho bevohoka ilay zanako voalohany manko a, dia tena be dia be loatra ny fanontaniana tiako apetraka an'ireo olona efa niteraka teo alohako a, saingy tsy nety nahazo valiny afa-po mihitsy aho. Fa inona mampatonga an'ilay maloloy? Ilay marary tenanareo ve marary vao rano? Dia manomboka oviana ilay marary? Aiza ho aiza mivantana ny marary? Vao mitsaika kely fotsiny ve ilay zaza hivoaka dia efa marary? Dia ohatran'ny ahoana ny fisokafan'ilay zavatra? Noho ny habetsahan'ny fanontaniana apetrakareo momba an'izany hoe manahoana sy manahoana izany zavatra iatrehan'ny vehivavy bevohoka manomboka amin'izy ilay bevohoka ao anatin'ilay grossesse ary izy rehefa miteraka iny, dia za zany mamaly anareo araka izay fahafantarako anazy sy araka ny maha Antso Beaumartin anahy. Lasa ary! Anisan'ny zavatra mila fantatrao rehefa bevohoka iny ianao dia ilay 3 volana voalohany, 3 eo amin'ny 4-bolana voalohany nitondranao vohoka eo no anisan'ny fotoana tena mamy indrindra ary anisan'ny tsy ho hanadinoanao an'ilay bevohoka mihitsy. Raha ohatr'nah manokana aloha dia tena tsoriko aminareo nandritry ny 4-bolana maninitra voalohany iray manontolo dia sady tsy te hiherika sakafo mihitsy aho, tsy te haheno fofona, zavatra hitan'ny masoko rehetra rehetra ohatran'ny sanatria daholo. Inona koa io? Maloloy be ah. Inona izany fofona izany? Mino aho fa efa ela be nisian'izany hoe vehivavy maloloy izany rehefa mitondra vohoka. Dia mba nanontany tena ihany aho manko ny hoe dia tena tsy nisy olona mihitsy ve na anankiray hoe namorona hoe terme asiantsika fanafody ho fanefitra izany maloloy izany. Hay kay valiny ny fanontaniako hoe dia ie misy tokoa fanafody afaka hohaninao mba manala an'iny maloloy iny. Dia nihinana tamin'izany fanafody izany aho, aza anontaniana hoe inona ilay fanafody. Fantako indray izao fa be dia be ny ao amin'ny NP. Nekena fanafody nohaniko tamin'ireny ilay maloloy be tamin'ireny ilay bevohoka. Tsara indrindra dia aleo tsy izany hanome anareo an'ilay fanafody fa aleo aloha nareo manantona tobim-pahasalamana dia any amin'ilay dokoteranareo nareo manontany hoe inona fanafody mety aminareo fa mety hoe mety tamiko ilay fanafody fa mety tsy hety aminareo dia izay indrindra ny antony itenenako hoe aleo manantona tobim-pahasalamana foana. Responsabilité vidéologique. Aza matahotra nareo fa vily amin'izay ilay 3 efa-bolana io dia efa manomboka normal tsara ianareo, efa mazaka fofona, efa mazaka sakafo, efa mazaka mahita olona misakafo eo akaikinareo. Izay miverina ho problème indray satria ao aorianan'io efa-bolana io dia tsy hainao mihitsy izay zavatra mahazo anao fa lasa miditra be inga vavony dia lasa tsy voafetranao intsony indray ny sakafo hohaninao. Inona ny sakafo marainao? Asoa! Ana mba hitan'ny proposé dia sorona dia soa. Aza adino ny sakay a! Variana amin'ny 11 eo. Amboariko tamin'ny maraina io dia tsy laniko dia izay vao. Dia 11 dia hihinana indray. Tena vita amin'ity za tsy hisakafo atoandro intsony. Mangina ianao. Dia izay no mahatonga ny tony. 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 Zavatra anankiray anisan'ny tena mamy indrindra ihany. Vetivetika fotsiny. Zavatra anankiray anisan'ny tena. Miala tsiny indrindra. Inona no lazaiko teo? Ie, zavatra anankiray anisan'ny tena mamy indrindra rehefa mitondra zavatra. Misy zavatra anankiray mila fantatrareo ihany koa ry zazavavisany rehefa bevohoka ianareo dia ny WC no namanareo ao anatin'izay fotoana hitondranareo vohoka izay. Fa rehefa mitondra vohoka ianao dia tsy tokony isika vehivavy irery ihany no manamboatra saina vatana fanahy fa ny ramose anao ihany koa dia mila manamboatra saina izay hoe bevohoka ity olona miaraka amiko ity. Raha ohatra izany ianareo ka kizitina aminareo ny vadinareo dia tsy azo ataonareo mihitsy ny mamaly azy ireo. Anisan'ny zavatra mila fantatrareo. Vonoiko e! Aza manadala olona bevohoka. Aza mitabataba! Ny antony dia ho teneniko anareo, boribory vetaveta io zavatra io satria kizitina aminazy ianao, dia kizitina anao izy, dia izy ho kizitina aminao bebe kokoa, dia ianao ho kizitina aminazy bebe kokoa, dia tadidio fa tsy maintsy ilay vehivavy bevohoka foana no tompon-teny farany. Raha toa izany ka kizitina ilay vehivavy miaraka aminareo, dia ny tsara indrindra dia ny fandeferana. Izay no lazaiko hoe vao manomboka mitsaiky fotsiny ilay zaza, mila manao formation spéciale fandeferana zany ianareo. Dia za sûr fa zavatra ho teneninareo dia hoe izy kosa ve zany tsy aminapany dia ho kizitina, dia izay zany ilay atao handefitra foana. Hoa raha zazalahy isany. Tadidio fa rehefa bevohoka dia misy zavatra be dia be miova any amin'ny vatan'io vehivavy io. Somary misy sorisory kely mandeha eny antsefatsefany eny. Ka inona hono izy nareo no mba ilaivana anareo lehilahy raha tsy fanalana an'io sorisory io? Na izany na izany kosa ary anefa dia misy fotoana misy antony mihitsy io fahakizitinana atolotray vehivavy bevohoka ho anareo lehilahy. Heverinareo moa ry ramose isa fa tsy mahasorena be ny mahita anareo rempoka be eo ambony fandriana nefa ny anao mitsivadibadika miezaky mitady an'le position mba hampetipety anao satria izay ataonao retraretra dia ohatran'ny hoe manindry ny kibonao avokoa. Ary tsy hilaza ny pisy kely ao anatin'ny kibonao manompo bal populaire. Fa rehefa ohatran'ny hoe tsy ramose irery ihany no mahakizitina anao fa eo ihany koa ny manodidina rehetrarehetra. Ho antsika efa bevoka rehetrarehetra efa mahafantatra an'ireto havana matsakaiza ireto isaky ny izay mifankahita aminao dia manome torohevitra anao. Dia torohevitra amin'io torohevitra efa fantatrao fa zavatra mila arahana ary lojika be raha ho ana vehivavy bevoka. Raha isaky ny izay manome an'ilay torohevitra ireo olona havanao ireo ka nandrotsaka vola tao anaty boatin-drakitra ohatr'izay tao anatin'izay 7 volana izay efa nahazo izay phone X. Ndry marina tsy dia tsara manao reraka be a! Fa aza dia manao akanjo tery be koa kia a! Mba normal ve ny fisakafoanan-dry io? Ndry marina efa ela be mipetraka teo a! Tokony efa mba mitsangatsangana amin'izay ndry! Tena tokony mba mipetrapetraka ihany akia ndry na izany na tsy izany ary a! Eny e, indraindray kosa aloha misy sipa kely tena sarotra atoro, indrindra indrindra dia efa zanany voalohany iny ilay izy a! Zany ianao tsaratsara mba miteny an'ireny zaza ireny zany dia mba atao hoe torohevitra mitombina. Dia misy ihany koa ny torohevitra tena farak'izay tena tsy manaraka ny lojikan-javatra mihitsy a! Aza atao marina hono kia miankina eo akaikina varavarana fotsy fa mahafotsy varavarana zaza. Ry marina ve mahafantatra fa tsy mahazo misotro rano amin'ny 1 mahery 5 fa mahabe vatakorona zaza? Fantatro hoe amin'ny 1 mahery 5 maraina sa amin'ny 1 mahery 5 atoandro? Eh! Aza atao marina ange hono kia manao satroka ba mivadika fa sao dia mampivadika ny fon'ny rain-jaza e! Dia avy eo izany no hahatonga fisaraham-panambadiana. Ary farany anisan'ny zavatra tena mahakizitina anao indrindra dia ianao ilay tsy tompon'ny tenanao, izany hoe na ny resaka visuel anao dia tsy afa-manoatra ny zava-misy ianao satria ny tapany ambaninao rehetrarehetra iny, izany hoe manomboka eto amin'ny tongotrao ambany rehetrarehetra iny dia tsy hitanao intsony. Izany hoe raha ezahanareo visualiser-na ny zavatra hitanay bevohoka avy aty ambony aty izany dia toy izao. Dia kopy ianao hoe sahirana be rehefa le ohatrohatr'izay. Bevohoka zany ohatrohatran'ny Facebook e, be réaction be mihitsy. Izany hoe ankoatra ilay fahakizitinana dia aza gaga ianao raha sendra na bevohoka ka manao an'izao fihetsika izao. Tiako ny kiraroko nefa adino saingy anaovako rahampitso. Izany dia tsy noho izay fa noho ny fikorontanan'ny hormonina maro isan-karazany ao aminay ao izay mivadika matin'ny hafanana. Izay izay aloha ny mikasika ny zava-mety ho iainanao ao anatin'izay 9 volana izay. Mbola sombintsombiny ny zavatra tsapako sy niainako ihany ireny zavatra tantaraiko anareo ireny, mbola be dia be, mbola misy ny ratsiana mazava ho azy, tsy noresahako lava be iny satria iny zavatra matetika efa fahita. Andeha isika hiditra ao anatin'ilay tena fanontaniana be dia be, dia ilay fivoahan'ny piso kely ao anatin'ilay ady kely. Tiana avy amin'izay ary ireo zavatra rehetra rehetra mitranga rehefa manomboka hivoaka iny ilay zazakely. Voalohany indrindra aloha, hisokatra ilay ady clé. Inona izany ady clé maîtresse? Ilay zavatra e. Tsy azoko maîtresse. Lasa ity mivoaka. Manomboka misokatra ilay varavarana, hisokatra tsikelikely izy io, tsy tonga dia hoe indray mandeha tchou. Eo amin'ny 10 centimètres eo izy vao vonona ny hivoaka. Ie, mahay suspense be ilay zazakely. Rehefa hivoaka kosa izy dia ataony fantany tsara mihitsy hoe ity aho. Tonga aho. Inona avy ireo zavatra tsapanao? Rehefa ilay misokatra iray santimetatra iny izy, eo ilay 99 isan-jaton'ny vehivavy miteny an'ity fehezanteny ity. Hay ve ohatr'izany ilay marary e! Zaka ihany ka! Aza be tafisika aloha fa aza tonga 8 santimetatra eo io a! Fa eo amin'izay ianao ilay manomboka mivoadivoady. Faly be mama! Aiza no namonina an'izany bevohoka izany? Izaho tsy hanao sipa intsony mama! Aleo vita latsaka marary be! Zeriko ty vao latsaka ety fa za tsy hanao intsony! Dia misy koa ilay fanontaniana. Fanontaniana mahafatifaty napetraka amin'izany a. Inona avy ny zavatra marary rehefa le mivoaka ao anatiny ao ilay zazakely? Tsy haiko aloha fa raha za manokana ny anontanianareo an'izany fanontaniana izany a, tsara fantarin'ireo zazavavy izay mijery antsika izay hiditra ao anatin'izany resaka fitondrana vohoka izany a. Mampime be fa le izy ilay mivoaka iny a tsy marary. Saingy kosa ny ilay marary dia le efa izy le hoe mihetsi-jaza iny, izany hoe pisy kely manomboka miomakomana ny hivoaka iny. Ho anareo ary te hahafantatra hoe ohatry ny ahoana le zavatra marary a, indrindra raha lehilahy, dia eritrereto hoe alaina taolanao ato anatin'ny lamosinao ato a. Dia tapahana. Na ihany koa zavatra hanazavana anazy dia ohatran'ny hoe alaina ny kibonao iny dia rasarasahana milamina ohatran'izao. Dia rehefa izy efa sady efa manaintaina be iny dia alainao ilay maratra dia sokafanao tsirairay ohatran'izao dia tsofinao. Dia hamaranana anazy maka toaka farak'izay tena mahery ianao dia ararahanao. Dia izay zavatra rehetra rehetra izay maharitraritra eo amin'ny adiny 3 eo raha farafahakeliny indrindra. Anisan'ny torohevitra tsara ihany koa mba zaraina amintsika rehetra rehetra dia ilay fahaizana manena iny. Tena mila fahaizana manokana ilay manena. Ny any an-dafy moa izany efa manana ny institut spécial ireny ry zareo a. Alohan'ny hiterahana dia manao formation ramatoa arahan'ny vadiny amin'iny fanenana iny. Ny anton'izay mantsy dia toy ny harona sôlôfanina, zavatra io mazava ho azy, élastique tsara izy kanefa rehefa tsy hainao ny mampiasa anazy, rehefa tsy hainao misintona anazy dia mazava ho azy fa tsy maintsy tataka io. Teo ianao ilay manontany hoe inona ilay tataka amin'izay fotoana izay. Dia averiko ihany ny zavatra noteneniko tary hoe lasa ianao mivoaka raha ohatra tsy hainao hoe hatramin'izao hoe inona ilay zavatra ady clé resahantsika. Ary anaranako anazy ny zavatra tena tsy nazavaina anah mihitsy. Dia rehefa mijery film ianao dia matetika rehefa anatina film dia ohatrohatr'izao ny scénario. Voalohany, aoka kely sisa, alefa, alefa, ao atosika kely farafarany sisa ry neny a, farafarany kely sisa, ao, eo, ao stop, ao, zao. Arahabaina kely neny a, vavy kely. Aza matahotra intsony ianao fa vao latsaka ilay zazakely dia efa tsisy n'inon'inona ataonao intsony fa aleo amin'izay hangadadalana dia marorota izy. Veloma a! Tsisy an'izany. Tadidio a fa aorianany ianao le miteraka iny mbola misy zavatra be anakiray a ho ataon-drasazy. Misaotra betsaka rasazy, teraka soamantsara aho. Aleo amin'izay ary aho hifana e. Aa! Fa ka se mieritreritra hoe vita? Dia gaga ianao hoe rehefa avy teraka soamantsara iny ianao a dia ataon-drasazy aiza daholo iny gant lavabe iny. Manadiovintsika kely aloha ny any anaty any, aza mihetsiketsika ndry fa ataontsika madio tsara mihitsy. Aretina marana an'ity clash ity aho miteny aho miteny aho fa tsy sanatria hoe hoentina hampitahorana antsika rehetra rehetra izay hiditra ao anatin'izany fitondrana vohoka izany tsy akory tanjon'ity vidéo ity fa antony hitenenana antsika hoe mila fiomanana be mihitsy rehefa te hiditra amin'izany ary indrindra indrindra antsika zatovovavy kely rehetra rehetra izay mbola mety tsy ho vonona amin'izany zavatra rehetra rehetra izany aza mbola miditra mihitsy aloha. Inona moa izany ilay tsy hidirana mazava ho azy teo amin'ny resaka firaisana ara-nofo raha ohatra ve moa ka dia na hoe tsy Tana le izy a, dia efa manatona tobim-pahasalamana, efa be dia be izao ny fiarovana ho amin'izany vohoka tsy irina izany, tena tsara indrindra moa izany a, dia hoe tena vonona ianao a, ary hahafinaritra anao mitondra vohoka, satria nge izany izany miteraka izany raha tsy ataontsika amin'ny resaka scientifique a, dia hoe silakao a, sy le olona anankiray tianao a, dia nafangaro ireo a, dia namoaka zavatra kely anankiray mandehandeha eraky ny trano milalao, zavatra tena farak'izay tena nahasambatra indrindra ary tsy hanenenanao mihitsy a, ilay nanao bevohoka tamin'iny fotoana iny. Le soleil endormi déjà tombe la nuit et la lune douce luit endors-toi.